Vatimpana etni Pasteure BARBIER Christina. Iondrika ivavaka sika ry havana. Raha eo lehibe tokoa ny famondramponao mbola nanomezanao anay izao tombonandro mpahavelomana izao. Ary dia midera sy mankalaza ny anaranao masina izahay fa trapamonjena. Amin'ny alalan'i Kristy Jesosy zanakao izay nanavotra anay teo amin'ny hazo fijaliana no anatonanay ianao ankehitriny eny mangataka ny endrafonao zahay satria tsy mendrika izao fahasoavana lehibe izao nomenao izao. Koa mifona aminao zahay tompo, esoa izay rehetra tsy nambolen'ny tananao, sasao amin'ny rano madio zahay mba voavela eloka. Fa na masinao anie, hitady-dalana anay indray amin'ity anio ity, indrindra amin'ity mpanompo tsy mahasoa, no fidinao indray hizara ny teninao. Mankasitraka fa na masinao, dia kasio koa ny fonay mba hankatoa ny teninao. Mitenena tompo araka ny fombanao, fa ny teninao tokoa milaza, fa ny teninao no fiainana, fa nilo ny tongotray ary fanazavan'ny lalanay. Misaotra tompo, aleloia. Amen. Miarabantsika ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo avy any Nazareta ary mbola ampitomboana amintsika lalandava ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'Andriamanitra ray amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika ary koa ny fampiraisana miaraka amin'ny fanahy masina moa zanak'Andriamanitra marina ve aho. Zany ny lohatenin'ny vatsim-panahy omenantsika amin'ity anio ity, ka sokafantsika ny baibolintsika dia jerevantsika ny filazantsarani Jesosy Kristy tompo araka ny Jaona. Jaona toko 7:7-telopolo ka hatramin'ny 7:efapolo. Rehefa hita izany, vakiana amin'ny anaran'i Jesosy tompo manao hoe: dia namaly ireo ka nanao taminy hoe: Abrahama no rainay. Hoy Jesosy taminy: raha zanak'Abrahama ianareo, dia asan'i Abrahama no hataonareo. Fa ankehitriny ianareo mitady hamono ahy, izay lehilahy nilaza ny marina taminareo, dia izay efa reko tamin'Andriamanitra. Tsy mba nanao izany Abrahama. Ianareo manao ny asan'ny rainareo, hoy ireo taminy. Tsy mba teraka avy tamin'ny fijangajangana izahay. Iray izahay dia Andriamanitra ihany. Hoy Jesosy taminy: raha Andriamanitra no rainareo, dia ho tia ahy ianareo, satria avy tamin'Andriamanitra no nivoahako sy nakanesako aty. Fa izaho tsy tonga ho ahy, fa izy no naniraka ahy. Nahoana tsy azonareo ny teniko? Satria tsy mahay miaino ny teniko ianareo. Amen. Ray masinao, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Moa zanak'Andriamanitra marina ve aho? Mizara lohahevitra roa lehibe tahaka an'izao indray ry havana ny vatsim-panahy izay omenantsika amin'ity anio ity. Ny voalohany ry havana dia milaza hoe mitompy teny fatratra ireo jiosy fa zanak'Andriamanitra nefa tsy nino ny tompo. Mitompy teny fatratra ireo jiosy fa zanak'Andriamanitra nefa tsy nino ny tompo. Ary ny faharoa, raha Andriamanitra tokoa no rainy, dia tsy maintsy ho tian'i Jesosy Kristy izy ireo. Raha Andriamanitra tokoa no rainy, dia tsy maintsy ho tia an'i Jesosy Kristy izy ireo. Hojerevantsika ary izany hevitra roa lehibe izany, ka arahintsika ary arahantsika ny voalohany hoe mitompy teny fatratra ireo jiosy satria zanak'Andriamanitra nefa tsy nino ny tompo. Amin'ity tantara ity ry havana dia ahitantsika karazana hoe fifamaliana angaha no azo lazaina azy teo amin'i Jesosy Kristy sy ireo jiosy izay tsy nino azy. Ary dia anisan'ny lohahevitra izay ny fampizarana izy ireo ary indrindra ny fanazavana izy ireo ny maha hoe zanak'Andriamanitra an'ireo jiosy ireo. Tena nitazona mafy mantsy izy ireo ry havana fa Andriamanitra no rainy. Dia nanakambara amin'izany ary Jesosy Kristy. Ahoana ozy amin'ny anaran'i Jesosy, raha Andriamanitra no rainareo, dia ho tia ahy ianareo. Tao anatin'ny fahasahiana feno mantsy ry havana no lazain'ireo jiosy fa taranak'Andriamanitra hoy izy izahay.
Ary dia niriariha fatratra izy amin'izany satria dia ny ray izay any an-danitra tokoa zany no rainy. Eny, hita amin'izao fitenin'izao tena nanambony tena mihitsy izy fa avy amin'Andriamanitra. Satria mantsy hoy ny andininy fa 1:20 ry havana manao hoe tsy mba teraka avy tamin'ny fijangajangana izahay. Irairay izahay dia Andriamanitra ihany. Noho izany zany dia nizingizina zany izy, na nizingizina fa Andriamanitra ihany no rainy. Teo anatrehan'izany firehariahana sy famboniana tena zany no nandraisan'i Jesosy fitenenany ary dia mazava dia mazava ny nambaran'i Jesosy fa tsy zanak'Andriamanitra akory izy ireo ary tsy rain'izy ireo koa Andriamanitra. Ny antony dia tsotra ihany satria mantsy Jesosy eto dia milaza hoe Andriamanitra hoy Jesosy no ray izay nivoahako. Andriamanitra ray izy no naniraka ahy ary dia ny asan'Andriamanitra hoy izy no nataoko sy tanterahako eto. Koa nahoana nareo hoy Jesosy no tsy mino ahy? Nefa milaza fa taranak'Abrahama. I Abrahama moa izay tsy iza ry havana fa hoe ray ny mino. Nahoana ianareo hoy Jesosy manenjika ahy fatratra? Ary indrindra hoy Jesosy, nahoana ianareo no mitady hamono ahy? Tsy mba asan'Andriamanitra ray mihitsy na hoe asan'ny zanak'Andriamanitra izao ataonareo zao hoy Jesosy, fa asan'ny fahavalo, asan'ny Satana, asan'ny devoly. Tena nasiaka mihitsy Jesosy nanamarina an'izany hitantsika tamin'ny andininy 4:20 ry havana nanao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, ianareo izy Jesosy avy tamin'ny devoly rainareo ka izay sitraky ny rainareo no tianareo atao. Izy dia mpamony olona. Eny ry havana, enjana zany teny zany enjana zany teny ambaran'i Jesosy zany nolazain'i Jesosy zany mba hanifena azy, mba hatonga saina azy, mba hiverenany tsara amin'ilay fitiavana an'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy zanany. Teny fanitsiana tanteraka zany ry havana malalo amin'ny tompo. Nefa tena ho zanak'Andriamanitra tokoa izy ireo ka nametra tena ho ambony noho ny maro ry havana. Kanto tsy izany velively ny toerana misy azy eo anatin'Andriamanitra. Namita teny izy ireo, misandoka ny anaran'Andriamanitra izy ireo, manala baraka ny anaran'Andriamanitra. Ary mirehareha koa hoe taranak'Abrahama. Ka rehefa taranak'Abrahama dia zanak'Andriamanitra hoy izy. Ry havana, milaza ho fianakaviam-ben'Andriamanitra ireo jiosy ireo. Kanjo rehefa jerena zany ny fiainany, ny fombapombany, ny zavatra ataony, dia miharihary fa tsy mba avy amin'Andriamanitra izy. Zany no fahitan'i Jesosy azy. Tsy mba fomba ny zanak'Andriamanitra zao zavatra ataony izao. Tsy tantaratra teo amin'ny fiainany mihitsy zany hoe ny mahazanak'Andriamanitra azy na ny fanekenan'Andriamanitra ho ray satria tsy nanaiky an'i Jesosy zanak'Andriamanitra izy. Ry havana malalo amin'ny tompo. Tsy ampy ry havana, tsy ampy ny filazanam-bava fotsiny hoe zanak'Andriamanitra. Tsy ampy ny fitenenana hoe Andriamanitra no raintsika. Fa tsy maintsy tantaratra eo amin'ny fiainantsika zany ry havana ny hoe mahazanak'Andriamanitra antsika. Tsy maintsy ho tantaratra eo amin'ny fiainantsika ny maharay an'Andriamanitra. Ny zanak'Andriamanitra dia zao manaiky izy an'Andriamanitra ho raintsika. Zany ny zanak'Andriamanitra. Ary dia tonga zanaka isika rehefa iainantsika koa zany ny sitrapon'Andriamanitra makatoa azy, manaja azy, manatanteraka ny asany izay nanirahana ny Jesosy Kristy tompo avy any Nazareta, matahotra azy. Azany nahatonga ny teny ny soratra masina milaza hoe raha ray aho aiza ary izay hajako, manome voninahitra azy, sy ny sisa sy ny sisa. Ry havana malala amin'ny tompo, mila aseho eo amin'ny fiainantsika, amin'ny fiainantsika manontolo zany, ny toetrantsika. Izany hoe mahazanak'Andriamanitra antsika izany. Mila aseho amin'ny
fomba fitafintsika ny maha zanak'Andriamanitra antsika izany. Fa indrindra ry havana, mila seho amin'ny asa izay ataontsika ao anatin'ny fiangonana ny maharay ny Andriamanitra izay tompontsika ry havana malala ao amin'ny tompo. Andao-ary asehontsika fa mankatoy sy mahay manome voninahitra an'Andriamanitra tokoa isika ry havana amin'izay rehetra ataontsika. Eny ry havana, ny finoana tsy arahan'asa dia zava-poana. Ka andao-ary asehontsika amin'ny asantsika izany mahazanak'Andriamanitra antsika izany. Mampalahelo ry havana, izany hoe kristianina anarana fotsiny izany na mitondra ny anarana maha-kristianina nefa tsy hita mihitsy ny mahazanak'Andriamanitra azy. Ho sanatria ve ry havana, ho tonga fitenenan-dratsy ny anaran'Andriamanitra hoe maha-kristianina antsika, mahazanak'Andriamanitra antsika ry havana. Mila mandini-tehina antsika amin'izany hafa koa. Ny faharoa, raha Andriamanitra tokoa no rain'ireo jiosy dia tsy maintsy ho tia an'i Jesosy Kristy izy ireo. Hoy mantsy Jesosy amin'ny anaran'ny Tompo, raha Andriamanitra no rainareo dia ho tiahy ianareo. Ny anarana mahazanak'Andriamanitra zany dia tsy apetrapetra-potsiny izany na hoentoentom-poana izany, fa mitaky fitiavana an' Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra izany. Ny filazana fa Andriamanitra dia ray dia tsy tenenina fotsiny izany ry havana fa tsy maintsy arahana ny nataon'i Jesosy Kristy Tompo. Arahana fitiavana an'i Jesosy Kristy Tompo aloha izany ry havana. Asongadiny soratra masina eto fa fitiavana tokoa Andriamanitra. Izay miantso an'Andriamanitra ho ray izany dia tsy maintsy ho tia an'i Jesosy Kristy Tompo. Izany hoe mihaino, makatoy ny teniny ary manao ny asany mijoro ho vavolombelona. Izany hoe manao izay hahatotosana ny iraka nampanaoviny ray. Hoy tokoa mantsy ny tenin'ny Tompo milaza fa izay mino ahy anio ozy dia ny asa ataoko no ataony koa ary hanao asa lehibe noho izany aza izy. Tsy natao an'ny mpiandry ihany izany na ny mpitandrina na ny evangelista, fa natao ho antsika kristianina izany ry havana. Izay tian'Andriamanitra ray dia tsy maintsy ho tian'i Jesosy ary izay miaina amin'izany no tonga tena hoe zanak'Andriamanitra. Izay tian'i Jesosy dia mazava ho azy izany fa tsy maintsy tian'ny fiangonana. Jesosy mantsy ry havana ilay mpiandry tsara lohan'ny fiangonana. Ary dia ny fiangonana izany no tenan'i Jesosy Kristy. Izany hoe mifamatotra ary tsy afa-misaraka amin'i Jesosy Kristy ny fiangonana. Ary izany indrindra no ilazana fa raha tian'i Jesosy Kristy tsika ry havana dia tia koa ny asa fanompoana, tia koa mampiroborobo ny asa fanompoana, tia koa manohana ny asa ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra amin'ny mahazanak'Andriamanitra tsika ry havana. Ry havana malala amin'ny Tompo mamita tena isika raha miantso an'Andriamanitra ho ray nefa tsy tian'i Jesosy Kristy. Izany hoe tsy tia akory ny asan'ny fiangonana. Ho sanatria ve manenjika ny fiangonan'Andriamanitra ka manakorotana ny fiangonana? Tsy toetra sy tsy asan'ny zanak'Andriamanitra izany avako eny ry havana, voalaza teto ary fa raha Andriamanitra tokoa no raintsika dia mila tia an'i Jesosy Kristy Tompo isika, tia ny teniny, tia ny asany ary manao izay azo atao hampiroborobo izany asany izany. Mba ho tena zanak'Andriamanitra tokoa isika ry havana ary dia mbola ho voninahitr'Andriamanitra ray ny antom-pisintsika amin'izao tany izao. Fa Jesosy Kristy Tompo dia nanatanteraka ny iraky ny ray hatramin'ny farany. Eny fa na dia Andriamanitra aza izy dia nanao ny asan'Andriamanitra izy tetỳ an-tany
na nasitrana ny marary, na mpitsangana ny maty, na nadio ny boka, na mpalady ny marenina. Eny, tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao aza ho izy Jesosy dia manolotra ny ainy hamonjena ny sakaizany. A dia tanteraka izany, na dia niatra tamin'ny nafatesany teo Golgota aza, kanefa ny fitsanganan' Jesosy Kristy tamin'ny matin'Andreseny ny fahafatesana no ananantsika hery ihany koa hanompontsika ny Kristy Jesosy ka natanterantsika ny asa izay napetrany amintsika. Aleloia, amen. Vavaka isika ry havana, misaotra Jesosy amin'ny teninao. Mankasitraka Tompo amin'ny fialazantsara-nao. Misaotra koa mbola nifidiananao fa zanakao zahay. Fona aminao raha tsy nahavita ny asa izay maha zanak'Andriamanitra anay tokoa. Mamela ny elokay Jesosy malalako. Taio ny fiangonanao rehetra maneran-tany, ka ho ataonao fitaovana ireo zanakao Andriamanitra mba hampiroborobo izany fanjakanao izany, dia voninahitry ny anaranao rery ihany no hanompoana ihany Kristy Jesosy amin'ny tahotra sy ny ovitra ary amin'ny fahamarinana sy amin'ny fahamasinana. Oderaiko mandraka izay ny voninahitra ao. Aleloia.